aminareo rehetra ny ariavana ny fahasoavana sy ny fiadanana avy amin'ny Andriamanitra Ray Jesosy Kristy tompontsika. Amen. Anio alady faharoan'ny volana Aogositra 2024, alady voalohany atao anatin'ny volana Aogositra, ary indray ihany koa ibanjinantsika loha hevitra vaovao indray manao hoe mahatoky hatramin'ny fahafatesana ny mino. Dia isika hideran'ny tompo koa homany eo an-tanantsika ny salamo. Salamo fahafito amby roapolo ny andinin'ny voalohany hatramin'ny andininy fahaenina. Aorian'ny salamo dia nera faharaiky amby fitopolo amby zato. Ndeha hitsangantsika hideran'ny tompo. Salamo fahafito amby roapolo ny andinin'ny voalohany hatramin'ny andininy fahaenina. Rehefa hita dia ndeha rahantsika miredina ho fiterana ny tompo. Ny anaran'i Jesosy. Jehova no fahazavako sy famonjena ahy. Iza no atahorako? Jehova no fiarovana mafy ho an'ny aiko, iza no angovitako? Raha manantina hinana nofoko ny ratsy fanahy, izay fahavaloko sy rafolaiko, dia izy ihany no tafitohina kalafo. Na dia misy antokony toby hiady amiko aza, tsy atahotra ny foko. Na dia misy ady miatra amiko aza, dia hatoky ihany aho. Zavatra iray aloha no nangatahiko tamin'i Jehova, izany no ho tadiaviko, dia ny toetra ao an-tranon'i Jehova amin'ny andro rehetra iainako. Mba ho faly mijery ny fahasoavan'i Jehova sy mandinika ny tempoliny, fa hanafina ahy ao an-tranon'ny fialofany amin'ny andro fahoriana izy, hampiery ahy amin'ny fierena ao andainy izy. Hanandratra ahy hoeny ambonin'ny vatolampy izy, koa dia hisandratra ambonin'ny fahavaloko manodidina ahy ny lohako, ka hanatitra fanatitra hiobiana ao andainy aho. Hihira sy hankalazan'i Jehova aho. Amen. Jesosy mpanjaka malaza, Tompo mpanjakanay, mahery sy tsara indrindra, ka izy no maronay. Mendrika ankalazana no hieriny, eraka misy lanitrakoa ny soananazany. Ny Tompo mpanjaka mahery avy manaiky toko izahay, fa Tompo herihetry anao, tsy misy mihitsy ny toy anao, tsy tratry ny sanany ny fiderana zay entinay, rasore miaja tolotranahy mety raso izay. Ndeha iombina amin'ny vavaka isika. Ry Andriamanitra tomponay eo, izany salamo sy hira izay ataonay izany, dia ataonay ho fiterananao. Mahalala ny amin'izay mahasoanay anao, koa isaoranay anao avokoa ny zavatra rehetra izay mitranga eo amin'ny fiainanay. Manana fahefana amin'izao rehetra ianao, eny, mandahatra ny zavatra rehetra ianao, koa dia rainay fa tsy takatry ny sainay ny fitantananao ny fiainanay. Fitiavanao avokoa izany rehetra izany, ko mankasitraka Tompo. Manoloana izany anefa raha eo, dia mahatsiaro ny tsy fahamendrehanay izay, koa manantona anao amin'ny fombebaka izay ankehitriny, mamindrafo aminay. Ny amin'izay rehetra fahadisoanay teo anatrehanao, fantatrao avokoa ny fanaonay, ny fiainanay tsirairay avy, koa izany no anatonanay anao anio. Jereo amin'ny indrafonao izay Jesosy, diovy izay ho afa-keloka. Ankehitriny, raisinay amin'ny finoana ny famelan-keloka izay omenao anay tamin'ny alalan'i Jesosy Kristy raha io. Isaoranay anao izany. Tehirizo ary izahay
mba hitoetra ho mahatoky hatrany amin'izay rehetra ataonay. Mangatsaka ny fanenao masina izahay mba hiasa aty anatinay, hanokatra ny sainay, ahafahanay miombona feno ao aminao Andriamanitra. Mba hanina ihany koa raha eo ilay fanantenana ao aminao hatrany izahay, mandritry ny fahavelomanay eny hatramin'ny fahafatesanay. Terizo ary izahay mba hitoetra ho mahatoky hatrany, miasa ty anatinay fanay masinao mba hahatonga anay olona miavao aorian'izao fanompom-pivavahana izay iombonanay aminao Andriamanitra izao. Amin'ny anaran'i Jesosy Kristy no anandratanay izany vavaka izany. Amen. Aoka hipetraka ny fiangonana. Tonga amin'ny fotoana ianona ny ten'Andriamanitra isika soariavana. Koa ataontsika ny hira 9:7, ny andinin'ny voalohany sy ny andinin'ny fahatelo, ao anatin'izany no hiakatra ny mpanompon'Andriamanitra hivavaka sy hamaky ny soratra masina. Miteninao Jehova zay anaranay, dia tsara tsy miova ka hifaly anay, tena mananjara zay ankehitriny falova tsara fara azo aminy. Mamiratra indrindra ny maso andronay, milato sy mirindra ny atom-piainanay, miteninao ihany no mahatongiza esa matrany tany famahalalana. Dia mbola hiara iombam-bavaka isika tompoko. Raha eo dia mbola velom-pisaorana anao zahay raha omenao indray izao fotoana izao ahafahanay mamaky ny teninao ary mandray ny hafatra avy amin'ny teninao izany. Ka mangataka anao fanahy masinao mba hiasa mahery ato anatinay, na izay hamaky na ny mpanompon'Andriamanitra izay hitory ny hafatra avy amin'ny teninao, mba tsy hisy voateny afa-tsy ny izay sitraponao Andriamanitra. Dia amin'ny anaran-tsoinao ry Jesosy Kristy Tompo sy mpamonjy anay no anaovanay izany vavaka izany. Amen. Ny soratra masina izay voalahatra ho vakiana androany dia hitantsika ao amin'ny bokin'ny Daniel toko 9 andininy 17 ka hatramin'ny 15. Daniel toko 9 andininy 17 ka hatramin'ny 15. Dia tohizana ao amin'ny filazantsara Matio toko 2 andininy 17 ka hatramin'ny 15. Matio toko 2 andininy 17 ka hatramin'ny 15. Ary faranana ao amin'ny epistily ao amin'ny asan'ny apôstôly toko 20 andininy 17 ka hatramin'ny 14. Rehefa hita dia vakiako amin'ny anaran'ny Tompo. Dia nandidy ny mpanjaka ary nentina Daniel ka natsipy tao an-davaky ny liona. Dia niteny ny mpanjaka ka nanao tamin'i Daniel hoe, Andriamanitra ao izay tomponao mandrakarivany hamonjy anao. Ary nisy vatona tampina mivavalala. Ary ny mpanjaka nanomboka izany tamin'ny fanobokasehany sy tamin'ny fanobokasehany Andriandahy mba tsy hovana ny teny ny amin'ny Davida. Dia nody tany an-dapa ny mpanjaka ary tsy nitendry ihany na mandritry ny alina, sady tsy nisy zava-maneno nampidirina teo anatrehany. Ary tsy nahita torimaso izy,
dia ny fomaraina koa ny mpanjaka ka nandeha faingana ho any amin'ny lavaky ny liony. Ary noho ny tonga teo amin'ny lavaka izy dia niantso an'i Daniela tamin'ny feo malahelo. Eny, ny teny ny mpanjaka ka nanao tamin'i Daniela hoe: ry Daniela, mpanompon'Andriamanitra velona, moa Andriamanitra ao izay tomponao mandrakariva mahavonjy anao amin'ny liona va? Namaly mpanjaka Daniela hoe: ry mpanjaka, ho velona mandrakizay ne ianao? Andriamanitra efa naniraka ny anjeliny ka nanakombona amin'ny vavan'ny liona tsy handratra ahy, satria famarinana no hitany tamiko, ary teo anatrehanao kory mpanjako. Tsy nanao ratsy aho. Dia faly indrindra ny mpanjaka ka nasainy nakarina avy ao an-davaka Daniela. Dia nakarina avy ao an-davaka Daniela, ary tsy hita nisy ratra izy satria ninon'Andriamanitra. Ary ny mpanjaka nandidy ka nentina ireo lehilahy niampangany Daniela ireo. Dia natsipy tao an-davaky ny liona izy mba amin'ny vadiny aman-janany, ary ny liona nanan-kery taminy ka nanapatapaka ny taolany, raha tsy mbola nipaka tamin'ny vodiny lavaka akory izy. Aza izy. Ary no nefa lasa nandeha ireo, indro nisy anjelin'ny tompo nisy tamin'ny Josefa tamin'ny nofo ka nanao hoe: mifoaza ianao, ka ento ny zazakely sy ny reniny dia mandosira any Egipta, ary mitoera ny ambara-pilazaka aminao, fa Heroda efa hitady ny zazakely ho vonoiny. Dia nifoy izy ka nitondra ny zazakely sy ny reniny, ary raha mbola alina dia lasa nakany Egipta. Ary nitoetra tany izy ambara-pahafatin'ny Heroda mba hatateraka izay nampilazan'i Jehovah mpaminany hoe: natsoko hiala tany Egipta ny zanako. Ary raha tany Milety Paoly dia naniraka kany Efesosy izy ka napaka ny loholon'ny fiangonana akeo aminy. Ary noho ny tonga teo aminy ireo dia hoy izy taminy: fantatrareo hatramin'ny andro voalohany natongavako teto azy izay toetry ny fitondrantenako taminareo tamin'izany andro rehetra izany, dia nanompoky ny tompo tamin'ny fanetretena rehetra sy ny ranomaso ary ny fakapanahy izay nanjoa tamin'ny fanontrehan'ny jiosy, ka tsy mba nafengiko izay mahasoa fa hanambarako sy nampianariko anareo teo mason'ny olona ary teo amin'ny isa-trano. Ary nambarako tamin'ny jiosy sy ny jetilisa koa ny fibebahana amin'Andriamanitra sy ny finoana ny Jesosy Kristy tompontsika. Ary ankehitriny indro tery am-panahy akany Jerosalema aho, nefa tsy fantatro izay anjoa any afa-tsy izay ambara amin'ny fanahy masina amiko amin'ny isa-tanàna. Fa isy famatorana sy fahoriana anjoa ahy, nefa tsy ataoko zavatra akory ny haiko mba hahavita ny alehako. Dia ny fanompona izay niraisiko tamin'i Jesosy Tompo hanambara ny filazantsara ny fahasoavan'Andriamanitra. Amen. Ray masonao manamasinana amin'ny fahamarinana, fa ny teninao fahamarinana. Amen. Ny hira fa 770 ka nindininy voalohany sy fahaefatra no atontsika ho mpitsanganana, dia andre ny afatra avy amin'ny tenin'Andriamanitra isika. Ni fanahy masy rehefa tonga tokoa, mba ho haripikory ny kely maso, ho mitsangana izany amery mahery fo, hatramin'ny farany dany tolony Tuputia oeke kuni ansuna afukuni areku ni tena kuija uvavulumeruna ni tuna naiga iturisi amafikua tafenierina. Faly miona aminao mialala an'izao fampivavahana izao, ary miarahaba anao mianala ny Jesosy Kristy zanak'Andriamanitra, Andriamanitra velona, anapaka ao am-poanao ny fiadanana Kristy. Amen. Ny tenin'Andriamanitra zay ankantsika ny afatra
amin'izao fanompoana masina izao dia zay hita ao amin'ny asan'ny apôstôly toko 20 ny andininy 7 ka hatramin'ny 4 azo ambara amin'ny teny tsotra hoe ny kristianina mahatoky, ny toetra ny kristianina mahatoky. Paoly apôstôly no miresaka midinika amin'ireo olona tany Efesosy, ary zany dinika zay ifanaovany amin'reto olona reto, zany hoe ny mpitarika ny fiangonana dia toy ny fampahirezana nefa koa fijoroana vavolombelona, ny amin'izany atao hoe fiainam-panompoana ny raisin'ny olona sy ataon'ny olona zay tena andray an'i Jesosy tompo sy mpamonjy azy. Ny voalohany asehony dia ny mpino tena mahatoky dia manao ny fanompony amin'ny fanetretena ary manaiky hiaritra ao anatin'izany fanompony izany. Ambaran'i Paoly mazava fa izy dia nanao ny fanompony an' Jesosy Kristy tamin'ny fony rehetra ary niezaka nanatanteraka feno ny sitrapon'Andriamanitra. Raha jerena ny voambolana nampiasain'i Paoly dia fankatoavana izay ananan'ny mpanompo ny andefa izay, zany hoe tsy manana sitrapo hafa afa-tsy ny sitrapon'ny tompony no tanterahana, ary manao zany ao anatin'ny fankatoavana feno. Zany fankatoavana feno zany nilazan'i Paoly fa tena tao anatin'ny fanetretena, zany hoe fametrahana an'ilay tompo ambony tena, ary raisiny ho toy n'izay fahafenoan'ny hery sy ny fahasoavan'Andriamanitra nanaovan'ny fanompony. Ka zany toetra zany koa no natonga azy nanaiky hiaritra ny fanenjena. Voalaza mazava tsara mantsy fa tamin'ny ranomaso sy tamin'ny fiaretana ny fanenjena zay nataon'ny Josy azy, satria ny Josy dia tsy nankasitraka azy satria neveriny fa niala ary namadika azy ireo ty apôstôly Paoly ity. Dia avy malala ny endriky ny fanompona ataon'ny olona zay resy lahatra tamin'ny finonika nanaiky an'i Jesosy tompo sy mpamonjy ka tonga mahatoky ary, dia fanompona zay fanekena feno tanteraka, tsy ampiambambana, tsy ampisalasalana, mahatompo an'i Jesosy ka manana ny sitrapony, manana ny fikasany, zany Jesosy Andriamanitra velona zany, miazona sy manaradian'izany ao anatin'ny fametrahana azo ambony ka anekena ho mpanompo manetry tena io mba hantana mahirin'Andriamanitra araka ny teny soatra masina ihany, fa izany no sanratana sy anatin'Andriamanitra azy koa. Matetika fakapanahy mahazo ny mpanompon'Andriamanitra ny mpino ny mametraka ny tena toerany alohan'ilay tompony ka manakona zany fahefana sy herin'Andriamanitra miasa eo anivon'ny olona rehetra zany. Ary Paoly dia zany nijoroany vavolombelona voalohany, tsy nananarany any reto loha olona tao Efesosy reto hoe aoko feno fanetretena sy anaiky hitondra ny fahoriana no ny amin'ny fanompona zay omen'Andriamanitra nareo ianareo. Ary ray faharoa zay no mitarika azy koa anambara
fa sahy nanambara feno ny amin'ny filazany tsara amin'Andriamanitra izy. Hoy izy hoe dia tsy nafeniko anareo fa nampianariko anareo zay niraisiko tamin'i Kristy, na tamin'ny jiosy na tamin'ny jetelisa isatrano. Zany hoe filazana fa tsy nisy izay sokajin'olona zay nananany Paoly enamaso, fa nany jiosy zay tena nanohitra azy dia samy nanambarana feno ny filazantsara, ary ny jetelisa zay tsy nahalala akory ny amin'ny finoana an Jesosy dia nitoriana ary nataony mpaka amin'ny misy tokantrano izany. Ny filazantsara zay nitorian'i Paoly dia nilazany hoe fibebahana amin'Andriamanitra. Ny fibebahana amin'Andriamanitra dia ny fanekena ny fananana fahatsoana amin'izay endriky ny fanompoana tanterahana, ny fisian'ny fahotana zay mampisaraka ny olona amin'Andriamanitra. Ary raha ho an'ny Paoly manokana dia ny tsy fanekena sy ny tsy finoana ny Jesosy Kristy, lay zanak'Andriamanitra maty teo amin'ny hazo fijaliana, ny soloheloko izao tontolo izao, ny olombelona rehetra, kanefa nitsangana tamin'ny maty. Izany no endriky ny fahotana. Ary izany no ilazany fa rehefa mibebaka amin'Andriamanitra dia tonga amin'ny finoanan' Jesosy Kristy tompo, satria Andriamanitra mamela ny andro ny tsy fahalalana, manadino amin'izay mety tsy fahatakaran'ny olona. Fa rehefa toriana ny filazantsara kosa izy dia natao hibebaka na hiverina ho amin'izany ka ho tonga amin'ny finoana sy fandraisana an' Jesosy ho tompo sy mpamonjy. Revana malala ny fampionana ny olona ao amin'i Jesosy Kristy tompo no fototry ny fitoriana filazantsara. Ny fitondrana ny olona handray an' Jesosy tompo sy mpamonjy azy, ny tarigetra ny fiangonana na zay mpitoro ny filazantsara, ny andraisan'ny olona an' Jesosy ho fiainana ho azy, satria Jesosy raha tonga ty amin'izao tontolo izao dia nanambara fa raha tonga ty amin'izao tontolo izao aho izy dia hitondra fiainana ho an'izao tontolo izao. Ny fakapanahy mahazo ny mpanompon'Andriamanitra matetika dia ny mihazona ny olona zay toriany eo aminy fa tsy mitondra azy iona Kristy. Ary tokony ialana ary tsy tokony ho tazana ao anatin'izay fiainan'ny fiangonana ny fiheverana ataon'ny mpitondra fivavahana sasany indraindray no miladany hoe rehefa tsy zany ho ao dia tsy tonga miangona ny olona. Profo ilazany zany fa tsy nanambara feno ny filazantsara ianao ka niazona sy ny tanany olona ho anao, fa tsy mitondra azy ho amin'ny fibebahana marina amin'Andriamanitra ka atserovany falavitra an'Andriamanitra izy raha toka tsy miala amin'ny fahotana. Ary raha miala amin'ny fahotana izy dia ao amin'ny Kristy raha azahoany zany famelan-keloka sy fiainam-baovao zany ka tonga azy ho olom-baovao. Ry havana malala vanim-potoana zay tokony hananany fiangonana fahasahina amin'izay anambarany feno ny filazantsara na ny vaovao mahafaly dia ny amin'ny fitiavan'Andriamanitra hita ao amin'i Jesosy Kristy, ny amin'ny famonjena nataon'i Jesosy Kristy ho an'ny olona rehetra na jiosy na jetilisa ka tonga azo vita fihavanana amin'Andriamanitra sy fihavanana koa amin'ny hafa na mpiarabelona aminy. Ary zany
fahalebiazan'ny filazantsara na faamboniny ny filazantsara zany no endrika fahatelo zay ambaran'ny Paoly fa ao anatiny zany fijoroany vavolombelona ho mahatoky ny amin'ny fiantsoan'Andriamanitra azy izany dia mametraka an Jesosy ho voalohany amin'ny zavatra rehetra izy. Mametraka an Jesosy ho voalohany amin'ny zavatra rehetra izy. Ary zany no nanambarany ny hoe nefa tsy ataoko zavatra akory ny aiko mba havita ny aleko dia ny fanompoana izay noraisiko tamin'i Jesosy hanambara ny filazantsara ny fahasoavan'Andriamanitra. Dia reny ny fanahy mantsy izy na arak'izay fomba fitenin'ny Paoly hoe ny fitiavan'Andriamanitra no manery azy hitory ihany koa sy hijoro vavolombelona any Jerosalema kanefa izay ambarany fanahy dia ahita fahorita izy azy famatorana sy fanenjehana fa eo anatrehany zany loza mety hatra amin'ny ainy izany dia tsy atao no zavatra akory ny ainy na maromarina koa dia ny hoe mbola ambony aminy kokoa ny fanatanterahana ny fanompoana izay noraisiny tamin'ny Jesosy Kristy dia hitory ny fahasoavan'Andriamanitra na ny fanjakan'Andriamanitra na ny fahefan'Andriamanitra eo anivon'izao tontolo izao. Fanambarana zany ny ry havana fa rehefa tena mahatsiaro ny asarobidiny famonjena noraisina ny olona anankiray dia te hizara sy te hampiombony zany koa amin'ny namany ka na dia ny ainy azy dia tsy sakana ary tsy ho sakana mihitsy amin'izay fahan'ny olona mandray zany famonjena amin'ny Kristy zany. Rano no ambaran'ny Paoly tamin'ireto loolo reto fa zava-dehibe ary ambony no zavatra rehetra eny fa na ny fiainana ho azy ny andrenesan'ny olona ny famonjena amin'ny Kristy satria raha nahatsiaro sy nahita fa ao amin'ny Kristy no misy ny fiainana diny ankehitriny rahatry zay ao amin'ny fanjakany dia anjary te hizary izany sy te hanambary izany ary te hitoro izany mandrakariva ianao. Ny mpitoron'ny filazantsara anankiray malaza dia nilazany hoe ny filazantsara noraisiko dia ny finoanan Jesosy Kristy ho tombo sy mpamonjy ka nanova ny fiainako dia toy ny afo mandoro ka tsy haiko bonina fa tiako aseho sy ambara ampiarabelona amiko ka na dia ny haiko azy dia tsy ataoko zavatra akory ary izany no hitan'ny Paoly sy tsarony tao amin'ny fiantsoana azy ka nilazany hoe rehefa nandray an'i Kristy izy le teny mamitsika loatra hoe tsy izaho tsony ny velona fa Kristy ny velona atao anatiko ka ny mba handraisan'ny olona eny na ny fahavalo zay tia nohatra azy zany jiosy tany Jerosalema dia Jesosy Kristy no nataony ambony amin'ny zavatra rehetra. Ry havana malala amin'izao vanim-potoana diavintsika izao izay vanim-potoana ambara fa sarotra tsy eto amin'ny firenentsika ihany fa manerana an'izao tontolo izao no ny antony raha tsy malala ny fisian'ny valanaretina Covid-19 izay ambaran'ny mpandinika aza fa tsy izao vanim-potoana izao no tena sarotra na dia efa sarotra aza fa ny ao aoriana izao vanim-potoana izao izay hitan'ny olona rehetra fahoriana sy anjary sy ny tsy fampina amin'ny lafiny rehetra eo amin'ny fiainan'ny olona mitaky kristianina mahatoky izao vanim-potoana izao ary kristianina zay mametraka ao ambony
ny fankatoavana feny an Jesosy Kristy. Ka ny filazana ho mpanompon'Andriamanitra dia tsy teny feteny fa tena fanekena feny ny aina ny sitrapon'Andriamanitra. Ka vonina anolotra ny ainy ho amin'ny fitoriana ny filazantsara na ny filazana ny amin'ny mahandriamanitra ny Jesosy Kristy izay hitondra famonjena sy fanafahana ho an'ny olona. Tazantsika sy hitatsika teo amin'ny tantarany Daniel zany ny fahatokiany Andriamanitra izay inony io, izay Andriamanitra velona afaka miaro azy na dia amin'ny vavany liona azy. Ary dia oprofo fa nampandresy azy tokoa Andriamanitra. Mitaky kristianina mahatoky, vonina, hijoro vavolombelona ny amin'ny hery ny filazantsara dia ny hery Jesosy Kristy zanak'Andriamanitra velona izay feny fitiavana. Ny fanolorana ny aina dia fanehoana fitiavana izany. Ny fitiavana ao anatin'izao vanim-potoana sarotra izao dia ny fanahana fonena. Ao ireo marary, ao ireo mitebiteby, ao ireo sahirana. Ka ny fanahana fonena dia fiombonana sy fandraisana feny ny toeran'izy ireo. Ary mahatonga ny olona tsy hanilikilika na hifanilikiliko izany, fa hatsiaro fiombonana satria raha ihany izy amin'ny Kristy. Fananana saina izay mihevitra ny famonjena ho an'ny olona. Vanim-potoana sarotra mandrakariva dia vanim-potoana mampirongatra ihany koa ny fitiavan-tena na ny endriky ny tsy finoana ka metrahany maro ny tena no tony izay Andriamanitra ko azy. Fanahana fitiavana izay ambary eto hoe fametrahana Kristy ho lohany amin'ny zavatra rehetra dia mitondra ny olona hihevitra fa Jesosy Kristy no fampiavahana ho azy ka hanana ny fiainany mpihombonana amin'ny hafa ihany koa. Ny fitondran-tena izay tsy manakona an'Andriamanitra izay ambaran'i Paoly fa azony rere ihany zany, fa raha tonga teo amin'ny faritany Azia izy dia nilaza tsara fa fantatrareo ny fitondran-tenako dia fitondran-tena izay tsy manakona ny voninahitr'Andriamanitra. Mitaky kristianina mahatoky tahaka an'izany koa ny vanim-potoana iainantsika. Fa ny fitondran-tenantsika dia fanehoana sahady ilay famonjena izay fandraisitsika tao amin'i Kristy. Ry havana malala, tsarovy ary fa ny kristianina dia mahatoky ary tokony hatoky hatramin'ny fahafatesana. Fa ambarany Paoly mazava tsara izany sy lazainy Jesosy Kristy raha teo koa ary ambarany soatra masina feny fa izay mahatoky hatramin'ny fahafatesana dia izany no omeny ny satom-boninahitry ny fahamarinana. Koa mahireza ry havana ho amin'ny fanaovana ny fanompoana ao anatin'ny fanetreteny ka anaiky hiaritra sy hiaritra miaraka amin'ny Kristy sa hanambara feno ny fahamarinana ny filazantsara dia fahafahana sy mitondra fiainana amin'ny olona rehetra ary ametraka ny Kristy ao ambony amin'ny soatoavina rehetra mpananantsika fandresena ao anatin'ny fanarantsika a Kristy eo anivon'izao tontolo izao ka anekeny ny olona rehetra tokoa fa Andriamanitra velona
ny Andriamanitra ivavahantsika, afaka manafaka atsika amin'ny endriky ny fahafatesana rehetra. Dia n'Andriamanitra ireriny voninahitra ao amintsika kosa ny heriny fahafenon'ny fahasoavan'Andriamanitra. Amen. dia mbola hiaraka hivavaka isika. Andriamanitra, Andriamanitra ianao, Andriamanitra zay avy petraka kanefa dia mitsinjo sy mijery ary manatrika feno reo olona zay manaiky azy sy manompo azy amin'ny fony rehetra. Misotranao zay satria nitatananao ka tonga somatsara tamin'ity tempolinao masiny ity ary afaka niaina
sy ny eno, ny filazantsara ary indrindra ny afatra izay nampitondrainao ny mpanomponao. Ny afatra izay milaza aminay fa izay dia tokony tovy amin'ny Paoly izay nanao fanompoana ka niaritra zany tamin'ny zavatra rehetra sy ny zavatra ny ainana. Nijoro vavolombelona ka nitoro ny filazantsara tsy tamin'ny jiosy ihany fa tamin'ny jentilisa ihany koa. I Paoly izay nametraka an Jesosy Kristy ho ambony indrindra ka dia na ny ainy ara dia napetrany tamin'i Jesosy Kristy satria nanana fanantenana sy nanana finoana feno an Jesosy Kristy izy izay lohany sy napetrany ho ambony indrindra. Sotranao zahay satria izany teny izany dia namelombelona amin'ny fanahinay ka na dia ao anatin'ny fangiry firiana amin'izao fiboan'izao ary zahay dia ny fanahinay kosa dia indro fa memahery ary mematanjaka noho ny teninao. Ankehitriny ara dia mangataka aminao zahay mba jereo reo olona rehetra maneran'izao tontolo izao ary singanina amin'izany ny eto Madagasikara amin'izao valana retina izay maninika an'izao tontolo izao, izay mitondra fangiry firiana feno na ara-batana io na ara-nofo io ary indrindra indraindray ara dia mepaika ny ara-panahiko satria mikatona amin'ny fiangonanao. Kanefa araka ny teninao ny soratra masina dia tsy voafehy, tsy voakatona, tsy voafatotra fa mahenika ka naiza eran'izao tontolo izao ka maheno sy mieno ary mino anao dia aheno an'izany ary ahazo feno zany afatra sy ny fanahinao masina izany. Mangataka ihany koa izay mba mankahirezinao reo olona ao anatin'ny fahoriana, reo olona ao anatin'ny aretina maro isan-karazany ary reo olona ao anatin'ny tsy fananan'asa ary ny sasany ara dia na ny hanina hoaniny ara dia tsy hitany akory noho ny antony maro samihafa. Ianao any hijery manokana azy ireny ka hivimbina hitantana azy amin'ny hery, amin'ny tanjaka ary indrindra ametraka ny fanahinao masina amin'izy ireny. Ankehitriny koa izay dia mangataka anao mba jery manokana reo mpitondra fivavahana ary tononona manokana amin'izany ny mpitandrina sy ny ankonany rehetra eto amin'ity fiangonana ity dia eto amin'ny efitsikemy makady kely izany. Ianao ny hitantana, hivimbina ary hitahany izy ireo ka ho lavitry ny fahoriana sy ny fijaliana izy ireo ary antanteraka ny asany izay nampanaovinao azy sy ny ekeny teo anatrehanao sy ny fiangonana. Toy izany koa ireo olona izay mpivavaka izay tsy tonga kanefa manaraka izao fivavahana izao dia ianao jery azy ireny ary ankahery azy ireny. Maro ny zavatra tianay lazaina, maro ny zavatra tianay angatahana kanefa fony fisainanay. Ka izany indrindra no ampiarahanay izany mivavaka izany amin'ilay vavaka nampianarinao mpianatra fa izay manao hoe raha inay izay any an-danitra ho amasinina ny anaranao, ho tonga ny fanjakanao, atao ny sitraponao ety an-tany tahaka ny any an-danitra. Omeo anay an'io ny anina saza ao anay ary mamela ny elokay tahaka izany namelanay izay meloka taminay. Ary aza mitondra anay amin'ny fakapanahy fa manafahanay ny ratsy, fa anao ny fanjakana sy ny hery
ary ny voninahitra mandrakizay. Amen. Dia hitsangantsika anambara ny finoantsika ny tompo. Ny fanekempinoana apôstôlika na ny fanekempinoana larana voalohany ny rahantsika manao ho fijoroantsika vavolombelon'ny tompo. Mino an'Andriamanitra raitsto mpanao ny lanitra sy ny tsany aho, ary mino an Jesosy Kristy zanan'lahy tokana tompontsika izay nitorotoronina tamin'ny fanahy masina nateraky Maria Virjiny, nijalona napaka i Pontio Pilato, nomoana tamin'ny hazo fijaliana, maty ka nalevina, nidina tany amin'ny fiainany tsy hita, nitsangana tamin'ny maty tamin'ny andro fahatelo, niakatra ho any an-danitra, nipetraka kavan'Andriamanitra raitsto. Avy any ioviany tsara ny velona sy ny maty. Mino ny fanahy masina aho, ny fiangonana masina manerana izao tontolo izao, ny fiomonan'ny olona masina, ny famelan-keloka, ny fitsanganany tenany maty, ary ny fiainana mandrakizay. Amen. Sorantsika ny tompo-ry-havana ny amin'ny nahafahantsika niombona indray tamin'izao fanompoam-pivavahana izao. Amarana izao fotoan'izao isika, koa indray ny tsodrano, aorian'ny tsodrano, dia ataontsika ny hira 5:30 ny andinin'ny voalohany sy ny andinin'ny fahefatra. Raiso amin'ny finoanary ny tsodrano, izay atolotra amin'ny anaran'i Jesosy Kristy tompontsika, fa izy no ahatanteraka izany ho antsika. Ary Andriamanitro ahatanteraka izay rehetra tokony ho anareo, araka ny hareny amin'ny voninahiny ao amin'ny Kristy Jesosy tompo. Amen. Hainano fetrary Jesosy tompo, zany no teniny ty zanaka, vonokanarakanao sy anompo, amin'ny ora sy sarotra tao, mandrakizay no toky mpanompoana, maminy olony izay afaka, mandrakizay ekenayo fanefa, ny olatra nanavotanana. Vonokandeha naizanaiza, reto mpanompo matoky anao, na dia ny fahafatesanaza, tsy aleo anay mpianatrao, mandrakizay no toky mpanompoana, maminy olony izay afaka, mandrakizay ekenayo fanefa, ny olatra nanavotanana. Ho an'Andriamanitra ireren'ny voninahitra amin'ny anaran'ny Ray sy ny Zanaka ary ny fanahy masina. Amen.